Yeah. Salama tompoko, manasa nao anaraka ty vaovao an-tsary antsirankira tsy mitanila. Salama tompoko, salama tompoko, salama, salama tompoko, salama tompoko, salama, salama tompoko, salama indray. Ivazo atsika Malagasy ndray ny tenanay tsy anananay ny marina na zay ny tena mahay fa zenao fa leo kianina de toizo zay milay. Inona moa fa ty resaka francophonie ora sisa no isaina de anomboka izy ty zay tsy vita tamin'ny herinandro aloha de oka ao sasa de alefa ny fiaranao raraka ny goudron. Raha ny feo mandeha de tokotokony hoe sefom-panjakana eo amin'ny 30 eo no avy de tsy mba hahita posy na sarety zany izy andeha mba hikopa tananandry François Hollande reny amin'ny 26, 27 vao mety ho tonga fa nihetsika rapitso de rapitso de hanomboka ho avy aty koa ny mpanjaka ny Maroka. Salasala ianao mpanjaka, tsofy rano de asitoke. Justin Trudeau, premier ministre Canada, de ho avy ary hitsidika an'Ambatovio ny rangahy satria tokoa ny misy orinasa kanadianina zay mamatsy chiffre amin'izany toerana zany. Isokatra ho an'izao tontolo zao isika, mpanao gazety anjatony kosa no ho avy aty ka ny village efa isokatra ho anao zay te handalo, tongava fa ilaina koa neny mifanakalo. Ny mpiasa hoe tsy miasa 25 tsy fantatra ny azo antoka aloha de ny mpianatra ny tsy mianatra. Ny tale jeneraly eo fampianarana fototra noho ny teny avy ao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Vacances amin'ny 21 hatramin'ny 26 de mba manaova madiodio fa so bedin'ny polisy. Tsy mianatra aloha indrindra ireo sekoly public ireo tsy miankina manana ny fitsipika anatiny izy. Tsy mianatra daholo hatrany ambany voatrany ty fionana aza sao de tokony natao tany satria any de tsy misy loto afen'izany kay moa mbola tsy namboarina ny lalana makany. Ho fampandrosoana manokana ny ankizy tsirairay hono ny tena nahatonga izay fiatony zay sy ho fanomezan-danjany francophonie moa misy ankizy mandray anjara koa amin'ity hetsika ity. Ka de zay zany hoy ny tompon'andraikitra kanefa koa ny antony voaresaka matetika eo rehefa mianatra ny mpianatra ny embouteillage manaikitra ka mety hanohitohina ny fizotran'le hetsika. Aleo ranga mba hahita raha te hahafantatra atsika, omeo embouteillage kely na de 1 minitra ny azo amin'ny tsy laitraka eo voalasy reo aloha de hiverina indray le revirevy milay taloha. Raha misy koa ireo miteraka fitohanana lesy de ireo fiara mandeha tanana, posy sy sarety. Ny sarety sy posy aloha de sarotra ny angina fa mampitohana le manaraka azy avy ato aoriana. Fio aloha ny azo mba fameloma ny fianakaviana, ny famoronana asa ho azy ireo koa efa dino satria misy ny arrêté mandrara azy ireo tsy handeha ka tsy azo natao ny mandeha andro an-tanan-dehibe. Lalàna efa nisy io fa rehefa ilaina ihany vao atao. Dinio tsara ihany fa mahery koa ny tsaho de hoe tsy azo atao hono ny manao Scooby-Doo, zany de efa fanelezan-tsaho tafahoatra koa. Francophonie tsara marihana fa tsy frantsay ihany fa maro be ireo firenena miteny frantsay ihany. Ka nareo ve ho ampianarina an'izany fa rehefa hitsena vahiny dia prime ny trano. Na tiana na tsy tiana aloha zava-dehibe le fihaonana. Olo manan-kaja no nasaina sy notomina. Koa satria efa atomotra ny fotoana dia totoina ihany ny varina dia tsisy aza ny laona. Ka efa natao ny lalana no nasitrika daholo ireo zavatra mety hanaratsy endrika ny Paoly, ireo tsy manan-kialofana aza nanana tampoka farafaharatsy ny endrika ivelany aloha azo antoka. Efa zao ihany vao hetsika hanao zao rehetra zao dia ataovy hatramin'ny farany ary ny ezaka natao, aza atao hitanay hoe reny ny vahiny fa nandao dia hiverina amin'ny loto sy haratsiana izao sy anao. Aza terena lava izao fa aleo ny ankizy hilalao. Fa tsy rehefa anasazy ihany vao hita ianao. Raha ohatra hoa aminareo ny vahoaka manan-danja dia averiko, ataovy ohatry ny vahiny manan-kaja. Raha ohatra hoa aminareo ny vahoaka manan-danja dia averiko, ataovy ohatry ny vahiny manan-kaja. Misôma midôla mihisa. Sana sotsana memempoagna zaho agny amy Telma Shop na kiosque na point M-bola mety ho. Bis-naka, CIN-naka, 34-naka fo. Misôma midôla mihisa sika. Tonga de mandray anjara amy lalao maventy amy Telma. Indesiko puce-naka sy karapanondronaka. Gagné, gagné! Téléphone maro be, tomobile vaovao be. Merci Telma. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Guide commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ya, mandeha koa ny resaka hoe misy mitady tokony. Ireo fikambanana isa-tokony isony ny filanjana sora-baventy. Tena isy ve? Aleo aloha atao hoe mety. Ka na isy ary zany de courage, bon sens, f'efa vonona ndray ianareo ry nga Florence, zay efa pare fa hiandry tsara ny ondriny, fa ohatran'ny mitady isy hanonjana. Ny MLE notrikafina NM, ny mpanohatra sy ny anti HVM de anararaotran'ity fivoriana miainga hoe imason'ireo vahiny mihitsy sika no hitaraina. Ao ny îles éparses, harena an-kibon'ny tany izay mety ho tafiditra amin'izany fitokonana izany. Zaza moa rehefa misy olona vao manondranondrana iny fa voajapy amin'ny ceinture raha vao lasa ny vahiny. Raha mila zavatra tsara, tsy vitan'ny mpitondra rery fa ny isam-batan'olona dia tokony mba hijery hoe inona no azo atao. Atomboka amin'ny zavatra kely ary enina tsikelikely izay hita fa mianjera. Ny vahoaka kosa nefa manana mpisolo tena, dia ireny solombavambahoaka ireny. Nihaona indray ny lakamisy tao amin'ny assemblée, ny minisitry ny vola be sy ireo député. Ny assemblée hono ao anatin'ny 1 andro dia mandany latsaky ny 50 millions d'ariary amin'ny resaka solika fotsiny, nefa zany dia mbola ho ampianan'le 4-4 ihany. 24, 25 ihany hono vao tena ho fantatra hoe ho azo ihany sa tsy ireo 4-4, na aleo aloha vita ny francophonie ka manjary vakina fotsiny le revy eto amintsika. 4-4 mazaka firy? 9 farafabetsa. Ny olona tsy manakelofana kely raha manetsy ny 4-4 ray mavita trany be raha fetsy. Raha omenao député io de ny vavany mitsetsina. Mandritra ity herinandro avy ity de maro de maro ny hetsika ara-kolotsaina. Ho feno hetsika daholo par là par ci, ifanena ny mpanakanto maro raha ho tany saina. Misy an'le hoe caravane de dimo, zany hoe teny 10 no manao caravane. Avy amin'ireo teny 10 reo no mamorona ry zareo eo no eo, fa tsy misy manoratsoratsy zany ka ndehana zay mbaliny e, ndana mba asiokilina na manao Scooby-Doo to na manao kiranila. Fotoanany zao ho an'ny fifanakalozana, mandraisa anjara fa betsaka ny raha tsy ho ampozina. Mandritra izany moa ny kely maso mivandra mahita fika hitadiavam-bola foana izy mahay ary ve sa tsika ny nandra ka hofahanany amin'izay ninoninona misy. Efa tonga ny Afrika hono, fa tsy haiko eto amintsika, fa efa misy hono zao ny vary plastika. Lazaiko ihany satria raha marary vidina lafo no sady io rahateo eto no foto-tsakafo, ary tsy vao tamin'ity taona ity fa efa elaela. Avadio impito aloha ny maso sy ny lela, fa ny ratsy mahita lalana foana fa tsy kely, fa aza mba mora sy doka velively ia. Tsinjovy reny fahasalamana, fa ny tany maina hoa efa lasa malama. Ataovy vaksiny ny zaza tsy hitera-doza ka fa mamely ane ry zoky ny lefakozatra. Misy tsy mety ireo ray aman-dreny vao hoe atao vaksiny ny zanany de tsy omeny, nefa inona? Lasa mijalijaly fa malemy moa ny loto ateraky ny canal tsetsina miely, ka ny aretina tsy voasoroka, ny tanàna tsy madio. Tsy hiandry anao vita vaksiny io orana io. Ny saina matsilo tia mikaroka mitady de manomboka mivatana tomady. Sady tamin'ny zoma ny andro eran-tany, andro eran-tany ho an'ny trano fidiovana. Malala madio ianao, fantatrao zany ianao no hipetraka eo, fa ho an'ny vahiny io fandalovana. Saintsaino ihany koa fa ny orana zao de kely. Tsaroviny tatsafy eny ambili io efa mora telina. Miasa andro aman'alina, mamboly, mandray lapelina, mandray vita sisa mipetseny eny anala kely. Fanajana ho an'ireo mpamboly, antoko mpamelona. Raha ny saosy mendrika an'ireo mety tsy hatonina indray ny MVola, ny Telma mora, ny 4G. Misaotra tompoko, misaotra nao nanaraka ty vaovao an-tsary antsirankira tsy mitanila. Misaotra tompoko. De mampiasa alamo fa manahira. Misaotra, misaotra tompoko. Na hosory voasary makirana tompoko.